Oasis, Manul Genau, Nivovo. Afali manatitra ny arabadray topoklasy tokovavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra madive amin'ity alina ity. Anisany resaka mandeha ary andrasany mpanara-baovao amin'izao fotoana izao ny makasika indrindra ny remaniement na ny fanoloana mpikambana eo anivon'ny governemanta manana ny evany mikasika izany indrindra ny mpandalina fiarahamonina Soaly Moussa. Jemimara Daniel sy Tsiry Rakotoarson. Efa misasaka ny fitaom-pitondrana ny fitondrana izay tarihan'ny filoham-pirenena Andrajoelina. Fotoana izao hanaovana tombana ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta ka rariny loatra raha isy ny fanovana ireo mpikambana ao anatin'izay governemanta izay. Raha ny ambaran'ny mpandalina fiarahamonina Soaly Moussa dia ny 500,000 ny mpikambana no tokony hosoloina. Ary olona vonina anaraka sy hanatanteraka ny hazakazaka sy ny vinan'ny filoham-pirenena no apetraka. Tsara ihany koa ho ity farany raha mpanao politika no apetraka amin'ny posta ana politika ny ministera ary mpanao politika izay resy lahatra amin'izay vinany folo izay. Raha ho anay mpandinika ny fiarahamonina moa sy ny amin'ny maha mpanao politika dia raha ny filera ny mpanao politika dia fotoana tokoa tokony hoe anovana ny membre ny governemanta. Raha tsy lazany dia contexte fotsiny tsika hoe mimondage. Dia amin'ny mandat izay zany dia rehefa natao ny evaluation an'ireo fiasan'ny mpanatanteraka ireo dia hita fa misy ny tsy maharaka ny dian'ny filoham-pirenena zany. Nafahana amin'ny teny an'izay dia aka ohatra fotsiny aho hoe tamin'ny resaka COVID-19 iny ohatra dia tena nahitana ny limitin'ireo ministra indrindrandrindra moa ireo hoe ministra soi-disant hoe teknisianinareo satria dia ny COVID-19 dia nametrahan'ny filoham-pirenena baiko hoe tsy ny ministra sy ny ministra ny fahasalamana ihany no concerne fa ny ministera rehetrarehetra dia tokony concerne fa aim-bahoaka no enjeu ao anatin'le izy dia tokony hampiasa ny ministera ny daholo zany ministra rehetrarehetra afahana mamahan'io olan'ny COVID-19 io. Teo ny tena nahatsapahana fa misy fetran'ilay hoe teknisiana. Ny tondrany resaka ihany koa ny mikasika ny resaka motion de censure izay mandeha eny anivon'ireo antenera-pirenena amin'izao. Azo atao daholo zany ka izay koa ny tena fanaovana azy ireo ny tena mahita ny zava-misy ary ny asan'ny solombavambahoaka dia manara-maso ny membre ny governemanta ka matony solombavambahoaka mahatsapa fa ilaina zay motion de censure zay dia mazava ho azy fa tsapany solombavambahoaka fa tsy dia manao ny asany ireo mpanatanteraka ka zoany tanteraka no manao an'izay motion de censure zay. Ny filoham-pirenena moa ny tompony teny farany amin'ny anovanana tsy ny mpikambana ao anatin'ny governemanta. Nanatanteraka fionana tamin'ireo lehibe ny serasera eo anivon'ny ministera sy ny primatura ny sotiana Rajoely Soa tany ny serasera eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika ao Mali teny amin'ny immeuble francophonie ambotsiroatra ny akon'izay no entina ao anatin'ity fanadidiana manaraka ity volaravoavy sy mamy Rasamoly. Fomba fiasa vaovao sy voalohany napetraky ny talen'ny serasera eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika ny anatsarana sy anamafisana ny fomba fampitam-baovao eo anivon'ny andrim-panjakana sy ny ministera isan'ny tokony. Fantatra tamin'ity fionana teo amin'ny sotiana Rajoely Soa talen'ny serasera vaovao eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika tamin'ireo tompona andraikitry ny serasera ity fa fanamby ny ampitovy sy ampirindra ny vaovao izay avoaka sy azon'ny avondrona telo fiadidiana primatura sy ministera mifototra amin'ny zavabita ny fitotram-panjakana tarihan'ny filoha Andry Rajoelina. Anisan'ny noresana nydri ny fionana ny mpakady ahafahana mametraka lamin'asa amin'ny fomba fampitana vaovao miainga amin'ireo sokajy telo tonto ireo. Voasokajin'izany ny fampitana vaovao miainga amin'ny fiadidiana sy ny primatura makamin'ny ministera ny ministera makany amin'ireo andrim-panjakana ireo ary ny fampitana vaovao anatiny eo amin'ny samy ministera.
ny afana manome vaovao mirindra amin'ny vahoaka avy amin'ireo vondrona telo ireo no ezaka tanterahana. Izany voaresaka ihany koa ny fanatsarana sy ny fanamorana ny fifandraisany eo amin'ny samy tompony andraikitra ny serasera. Nomafisina tamin'izany ny fampiasan'ireo fitaovan-tserasera sy fampitam-baovao samihafa manaraka ny teknôlôjia. Azareo mankasika an'iny fa olona misa telo indray namony ainy sy vokatry ny valanaretsina COVID-19 valo ambin'ny folo ireo tranga vaovao tamin'ireo fitiliana miisa valo ambin'ny efapolo amin'izato izay notontosaina folo ireo sitrana soamatsara ary valo ambin'ny efapolo kosa ireo tranga izay nahitana fahasarotana mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Ro avy hatrany indray ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mikasika indrindra ny fivoaran'ny valanaretsina COVID-19 teto Madagasikara tao anatin'izay efatra amby roapolo ora farany izay. Toy izao ny antotanisan'ny COVID-19 voaray ny daty ny 20 Jolay. Tranga vaovao 8, sitrana 10, namoiny ainy 3, isan'ireo fitilinana natao 8:20. Ny isan'ireo manana fahasarotana hatramin'ny daty ny 20 Jolay 2020 8:20. Toy izao kosa ny fitambaran'ireo antotanisa voaray ny daty ny 23 Marsa 2020 ka hatramin'ny 20 Jolay 2020. Isan'ireo tranga 7,500 ireo sitrana 9,000 izay manome salanisa 8,580 isanjato. Ireo namoiny ainy 9,700 izay manome salanisa 2,000 isanjato. Ny fitambaran'ireo fitilinana natao 7,700. Toy izao kosa ny fitsinjarana isaky ny faritra: Analamanga tranga vaovao 7, sitrana 9, namoiny ainy 1, Alaotra Mangoro sitrana 2, Matsiatra Ambony sitrana 1, namoiny ainy 2, Vakinankaratra tranga vaovao 2, Atsimo Andrefana tranga vaovao 1, Amorony Mani tranga vaovao 4, Bongolava sitrana 1, Iorombe tranga vaovao 1, Itasy tranga vaovao 1. Ho an'ny faritra Analamanga manokana, Ambohidratrimo tranga vaovao 2, Antananarivo Atsimondrano tranga vaovao 3, Antananarivo Avaradrano tranga vaovao 3, Anjozorobe tranga vaovao 1. Raha iverenana dia toy izao ny antotanisan'ny COVID-19 voaray ny daty ny 20 ny volana Jolay: tranga vaovao 8, sitrana 10, namoiny ainy 3, isan'ny fitilinana natao 8,100. Ny trangana lozam-pifamoivozana teny amin'ny sampanana tany Menabe Ambodiafotsy ka namoizana ain'olona iray afaka fanadinana CPE i Celestin Jean Fall izay zokiny indrindra tamin'ireo mpanala fanadinana CPE tamin'ny ity taona 2020 ity ary avy hatrany indray ireo vaovao tapatapaty. Mitohy hatrany ny hetsika ataon'ireo mpitandro filaminana ny itandrona ny aina sy ny fananan'ny vahoaka taorian'ny natratrarana ny vahiny dalo raindany amin'ny fanafiana amin'ny tampiediana ny 5 Jolay lasa teo to amin'ny distrika ny Sandra dia efa hompelatanany miaramila amin'ny olafa 5,700 ankehitriny ny basy fampiasana amin'izany asa ratsy fanaony izany. Ny trangana lozam-pifamoivozana teny amin'ny sampanana tany Menabe sy Ambodiafotsy ka namoizana ain'olona iray. Araka fampitam-baovao dia tsy tana ny ain'ilay lehilahy mitondra moto izay nidona tamin'ny staraikisa iray. Avy any Fianarivo hiazona mpitatafika izy no nitofotra tamin'ny Elestarex any Vilo any Antany Menabe efa maizimaizina moa ny andro tamin'ny fotoana ny trangany loza. Afaka fanadinana soamatsara fanadinana CPE i Celestin Jean Fall izay zokiny indrindra tamin'ireo mpanala fanadinana tamin'ity taona 2020 ity tany Tomasina ny fombe mpanadinany ratsivina dia tsy nampaniana azy mihitsy ny taonany izay efa mandroso kanefa mbola hiatrika ny fanadinana CPE ny hatsaratsarako ny fiainany ny mpanjininy tao anatin'izay fanapa-kevitra izay. Mampatsiaro ireo manam-pahefana favorara sy mahavoasazy ny fivarotana na fisalorana ny fanamiana mpitandro filaminana na akanjo misala endrika sy loko aminy izay tsy nazahoana lalana araka ny andininy fa 5,500 ny fehezan-dalàna famaizana na ny kôdy penalina. Mahavoasazy iray volana ka hatramin'ny 5 taona hatrany maizina miampilamany 3,000,000 tozany ihany koa ireny maroboanay pirenena ireny.
Afuta inumbisha ni sina ni ptenya tafchanu na tunga famaiza na chanu misa ruu hata ni andanu mielji amba tunra zaka ni alatsina nteo. Ula misa efa jambi nfulu nutsumana kelufa na fukatuzani ari amna tapchisa ni sani tetebite ni entana putkia simai mitarai ni reutupchanu maloni zoto jara izo. Tadbavau Daniel Janisia. Tokatrano misa roa no mankilan'ny afo ny alatsinainy teo izay tokony tamin'ny roa ora tolakandro. Teto andrano mely ambatondrazaka, fianakaviana misa efatra ambin'ny folo no tsy manan-kelofana ary entana mitentina enina tapitrisa ariary no mankilan'ny afo. Araka ny fanazavana dia tainombo nodorana ka natsipiteny tafitrano no natonga ny firehetana. Tiny teny hoe mainy trano nareo. Dia tonga avy any ambato jerena antao fa maly trano. Izaho manao taxi dia tonga avy any dia tsisy azo raisina intsony ilay trano. Ka ity izany misy bako io, misy bako zoro io. Le afo zany avy eto anatiny teto dia afo tainomby ilay izy dia ohatra natsipy tao amin'ny tafitrano seza saloha farafara rehetrarehetra mbana latabatra ampana doseko rehetrarehetra zany taratasy rehetra kopinjaza ohatra zay koa nyny dadatoinay ry ambadika ry trano roa ny trano ma io 40 million tokony ny voleran'ny zavatra aninao manoloana izany dia manao antsoavy amin'ny mpitondra fanjakana izy ireo mba hijery izao zava-manjoa izao ary mangataka ny sokafan'ny fanadiadiana. Mitoetra ihany kosa ny fitsidiam-paritra izay ataon'ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotony Rina Richard atao rina nantsiranana dia mijerina any amin'ny faritry Menabe izy amin'izao fotoana izao. Tadipaovao avetrany. Nosafidian'ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotony Rina Richard manokana ny faritra Menabe noho ny fahitana fa tato ato dia nitrangana asan-dahalo ny tany Menabe ary voahaingana noho nisy fifandonana teo amin'ireo dahalo sy ny miaramila. Nandritra ny fandraisam-pitenenana nataon'Andriamatoa ministra no nanazavany ny fanovan-drafitra ny fisian'ireo rafitra vaovao sy ireo tompo famarana vaovao eo anivon'ny tafika. Tsy adino ihany koa ny fanatsarana ny andavanandron'ny miaramila mba hahafahana mahita vokatra tsara hatrany. Anisan'izany ireo omby misy 500 tafavery miaramila tamin'ny tompony taty amin'ny toerana nandritra ny fanafiana nataon'ireo dahalo tao Ankarafantsika komuny Matsinjo. Laza izy fa mila manana fahaiza-manao mba hahafahana miatrika ireo ambana maro samihafa mety hitranga. Notsindrina mafy ny resaka fitsipim-pitondrantena mba tsy hanaovana zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna amin'ny feno miaramila ary ho modely fitaratra eny amin'ny fiarahamonina trano satria natao hiaro ny vahoaka sy ny fanana ny tafika. Ary isika sy fahasoana atao hipodare amin'ny miaramila atao hipodare rehefa tonga ny fahavalo tapana ary sy misalasala tsika ampiasa ny moyen rehetra tsy maintsy mijanona ny tsy fandrepahalemana satria anjarantsika mamadika ny tahotra tany ny dalo fa sy sika matahotra dalo ao zay ny tahotra avadika any amin'ny dalo sy olodrasy fa inareo tsy maintsy miomana zay natahoran'olona asika ny rehefa sa mahay ny asa mamiaramila sportif mahay mitifitra mahay mission zay tokony atao rehetra zay ny mamiaramila asika zay ny préparation opérationnelle zay ny ilany asika. Rehefa vita ny entraînement tsara entraînementtsika sy zavatra atahorantsika. Nandritry ny fananganan-tsaina ny ranta amin'ireo miaramila tany amin'ny toerana nankasitraka ireo miaramila tafavory sy ny asa nataon'ireo miaramila misy 100 mahery tamin'ny fanatontosana ny Matso Antsakany sy Andavany. Mitohy ny fanatanterahana ny asa fampandriana fahalemana ka nazahoan'ireo manam-boninahitra sy ny manam-boninahitra lefitra ary ireo miaramila andaharana fankasitrahana ho fankerezana azy ireo amin'ny asa taony. Nisany koa ny hazakazaka ara-piralahinana mankivaky ny tanànany Morondava ho mariky ny firaisankina sy ny fahavononana anao asa tsaratsara kohatrany ho an'ny vahoaka. Ivadika amin'ny lafiny sosialy kosa indray isika natomboka tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy teo teny anivon'ireo EPP ny hetsika kaly fanampiny izay karakarain'ny kommune Antananarivo renivohitra miaraka amin'ireo mpiara-miombin'antoka amin'ny tanjona moa ny anomezana sakafo ara-pahasalamana sy azo antoka ho an'ireo fianakaviana izay tena marefo eto anivon'ny kommune. Aritra fitoerinandro ny hetsika ka olona misa ray alo eo no hisitraka izany. Tadipaovao avetrany. Mizara sakafo masaka ho andreo olona marefo manerana ny boribory tany enina ny kommune Antananarivo renivohitra izay nanomboka tamin'ny sabotsy fahafolo ny volana jolay lasa teo tanterahana teny amin'ny EPP. Izao tetikasa kaly fanampiny izao dia fiara-miasa teo amin'ny kommune Antananarivo renivohitra sy ny orinasa le complexe ary ny intelsia.
Projet antsoina hoe kanfanampona izay fiaraha-miasa amin'ny communauté urbaine d'Antananarivo sy la société le complexe. Ny tanjona amin'izy ity moa izany dia ny hitondra fanampiana ho an'ireo fianakaviana marefo eto Antananarivo sy ny manodidina amin'ny alalan'ny fizaran-tsakafo amin'izao vanandro ririnina izao. Ny tanjona amin'izy ity dia ny zara-sakafo amin'ny olona roanjato sy arivo isaky ny asabotsy amin'n'ity volana jolay ity ka hatramin'ny volana aogositra. Aritra fitoerinandro ity etsika fizarana sakafo masaka ity ho an'ny olona marefo. Olona efa voafantana teo anivon'ny fokontany rehefa voatsikajy ny kommune Antananarivo renivohitra no azo tompontsoa amin'izany. Nanaovanay anazy izy ity moa izany dia ao anatin'ny valeurany intelsia ny resaka fitsonjovana sy firaisankina amin'ny mpiara-mombonantoka aminay isan'andro. Ary ho an'ny société le complexe moa izany dia ny zara sakafo ara-pahasalamana sy azo antoka atrany. Isakazabotsy dia miezaka izay ny atratrany roanjato sy arivo olona ary amin'ny faran'ilay etsika dia eo amin'ny 10,000 bénéficiaire no tanjonay amin'ilay izy. Aiza aby ny toerana? Raha ny sabotsy lasa teo dia nisitraka ny hetsika ny mponina teny amin'ny boriboritany enina izay nozaraina teny amin'ny EPP Analamahintsy ampandrana Anosibe 67 hektara Akorondrano sy Anosoa. Eo amin'ny sehatry ny fanabeazana kosa indray sina dia teo azy ireny fiobohana sy fihisatry ny araharam-pirenena rehetra vokatry ny valana retsina COVID-19 ireny dia mitoy kosa ny fikatsahany izay maso ny zaza malagasy sy atotosa indray ny fametrahana trano sekoly vaovao amin'ny sekoly fanabeazana fototra ao Sandrangato Moramanga avy amin'ny fiaraha-miasan'ny fitondram-panjakana sy ny mpiara-mombonantoka amin'ny ny MDF natolotra ny alatsinainy teo izany fototra fitrasa izany tsy fanadiadiana avetrany. Trano sekoly iray vaovao ahitana efitra telo efa misy fanaka ary koa kitso skolera sy kojakojy ilaina amin'ny fanabeazana no natolotry ny fikambanana tsy miakina Madagascar Development Fund MDF ho an'ny sekoly fanabeazana fototra Sandrangato distrikan'ny Moramanga amaliana ny fitombony isan'ireo mpianatra. Raha 15 isan'ny mpianatra tany am-boalohany dia efa mahatratra 15,700 izany ankehitriny ka na efa nisy aza ny trano sekoly roa efa natolotry ny MDF sy ny Adsum Foundation izay mpiara-mombonantoka aminy sy tamin'ny taona 1800 sy 1800 dia tsy ampy amaliana ny fahavitrihany iray aman-dreny apetitra ny zanany an-tsekoly izany. Nanolotra fa matsimbola vaovao indray ho an'ny MDF arak'izany ny Adsum Foundation sy ny Adsum Business Brands nanorenany ity trano vaovao amin'ny efitra telo ity ka ny iray dia atokana ho an'ny prescolaire. Telo vaovao izay vao azo tompoko dia ny atao amin'ny voalohany ato dia preskolera no mianatra ato ary ny ao amin'ny salina roa ary ambadika indray kosa dia ho an'ny klasy CP1 11 satria izy ireo efa maro anisa dia tsy voasahana mpampianatra anankiray. Ny aty aminay tsy dia misy tanàna mikambana be anankiray fa somary miparitadritaka dia mbola maro eo ankizy mipetraka lavitra misy hatrany amin'ny 5 km 8 km dia tapany maraina ihany izahay no mianatra miditra fitora sasany amin'ny ravamani iray izahay mpampianatra dia misa fito telo izay no efa sahanyny fanjakana ary efatra kosa dia mbola UNF indray aman-dreny no misahana ny karaman-dry zareo. Na dia teo aza ny faratsy ny lalana miazo ny Sandrangato tanàna iray ao amin'ny kilometatra faraika amby roapolo amin'ny lalana miazo any Anosibe Analindy dia tonga nanolotra izany fototra fitrasa mpanabeazana vaovao izany tamin'ny fomba ofisialy teny an-toerana ny talen jeneraly MDF Ramatoa Nicole Donaldson ny alatsinainy 8 ny volana jolay teo. Fisaorana lehibe a no atolotranay ho avy amin'ny ONG MDF satria tena fampandrosoana lehibe ny sekolitya ny nananganana anireo fototrafitrasa zany hoe ireo efitrano fianarana izay nanomezana ny fanalahidy androany ary misaorana besaka izy ireo satria teo aloha izy ireo fa nanampy betsaka teto nanangana an'ireo efitrano fianarana ireo batiment ireo zao dia mbola misy fanampiny ihany koa
ary ny ankehitriny efa miisa 50 sy 300 ny isan'ny mpianatra amin'izao fotoana izao midika izany fa mavitrika ireo mpampianatra ireo ray aman-dreny mampianatra ny zanany aty an-tsekoly aty. Tonga teny an-toerana nandray ny fotodrafitrasany nisolotenany fitodram-panjakana notarihany lehibe ny distrika Moramanga ny chef Sisko ny solomavam-bahoaka voafitany an-toerana ary ny olo-manan-kaja sivily sy miaramila maro. Raha toa ka nivoaka omaly sy ny fanadinana valim-panadinana CEPE ary mbola mieritreritra fialan-tsasatra ireo mpianatra madinika dia efa mivonina amin'ny fiatrehana ny fanadinana BPC kosa indray ireo mpianatra ao amin'ny kilasy fahatelo sy ireo tompony andraikitra isantsokajana izay mikarakarana izay fanadinana izay tahaka izany indrindra ny any anivon'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo Atsimondrano. Folaravoavy Simamy Raisamoely. Efa vonina amin'ny fiatrehana ny fanadinana BEPC izay hanomboka amin'ny 5/10 ny volana Jolay ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo Atsimondrano hoy ra Mananjatovo Aksena lehibe ny Sisko mpianatra miisa 500 sy 300 no anisan'ny mpiadana hiatrika ny BEPC ho an'ity faripiadidiam-pampianarana ity ary mitsinjara amin'ny fitoeram-panadinana 20. Hiatrika ny fanadinana BEPC indray ny ankizy eo amin'ny taona fahasivy na klasy de troisième amin'ny alatsinainy izao dia efa mandray ny fiantsoana eny anivon'ny établissement ny anaran'ny tsirariavy zany ny ankizy a manomboka ny fanandrony alarobia izao dia ny fanomanana ny salle de classe sy ny numéro cinq ny table pan moa zany a manomboka amin'ny farany herinandro eo reo tompony andraikitra isotsokazana eny amin'ny fobem-panadinana anatitosa izany. Efa vonona tanteraka ny mpikarakara rehetra isaky ny centre d'examen isy ihany moa zany natao toromarika faramiandro tompony andraikitra mba hahafahana mijery mipitsopitsonyre resaka tokony hojerena amin'ny azomaharivo zao. Momba ny fanadinana CEPE manokana natratra 5/70 faingo 5/50 isanjato ny tapafahana ho an'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo Atsimondrano. Fanadinana CEPE izay nivalo tamin'ny farafarany herinandro teo atao hoe nisy fiakarany raha nyohatra tamin'ny taondasa satria natratra teo amin'ny 5/70 faingy 5/50 teo ny tapahafahana zany azo lazaina hoe tsara satria somary lavalava zany fotoana nomanany ankizy ny fanadiana satria nisy ny examen blanc indroa falohan'ny atrehana zany fanadiana zany. Arak'izany dia nisy fitomboana hatrany amin'ny 500 ny tapahafahana fanadinana CEPE ho an'ny Sisko Atsimondrano raha hoarina tamin'ny taona 2020. Vaovao mahakasika ny tontolo iainana kosa indray nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny alatsinainy 20 ny volana Jolay 2020 atao amin'ny hôtel Colbert ny fisiny ny tetikasa Gold Plus izay iarahan'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy ny ministera ny arena kibonitany ny ONUDI ary ny conservation internationale. Folaravoavy sy Amamy Raisamoely. Mahery ny 5/10 taona isan-taona ny mercura izay very sy mivezivezy amin'ireny fitrandrahana volamena eto Madagasikara ireny ka tanjo ny tetikasa ny aneny izany ho 6 isan-taona sy nanafoanana mihitsy ny fampiasana mercura eto amintsika. Tanjo ny tetikasa Gold Plus ny anenana sy nanafoanana ny fampiasana ny mercura amin'ny fitrandrahana volamena eto Madagasikara izay misy fiatraikany ratsy ara-tontolo iainana sy ara-pahasalamana. Ireo mpitrandraka madinika sy salantsalany sy novoakasika amin'ny vantana amin'izany noho izy ireo mampiasa mercura amin'ny fitrandrahana volamena izay ataony averana anaty loharano sy mitsika ny anaty tanjy ireo mercura ireo izay akora simika manapoziny ireo izay mampiasa ireo rano ireo. Any aretina homamiadana no anisan'ny vokatratsy azo avy aminy ka reo zaza sy ny vehivavy bevoka no tena lasibatra amin'izany. Marobe ny fikaroany efa mampiseho manerana an'izao tontolo izao izay fifandraisan'ny ara-pahasalamana sy ara-tontolo iainana ny fitrandrahana volamena izay a dia ny vokatry n'izy io a amin'ny ara-pahasalamana sy mampitombo amin'izay aretina homamiadana na ho an'ny zaza na ho an'ny vehivavy bevoka indrindraindrindra. Fantatsika raha atao tokoa fa ny mpitrandraka volamena dia matetika miaraka amin'ny fady aman-janaka amin'ireny toerana ireny a dia izy ireny izany no misedra voalohany indrindra izay tsindra ara-tontolo iainana izay ary fiteniny firenentsika lafo dia lafo. Madagasikara koa dia nanao sinoiny fifanarahana raisam-pirenenan'ny Minamata izay nanaovantsika izany a engagement hoe zahay dia ampiaina ary indrindraindrindra anafoana tanteraka ny fampiasana mercura eto Madagasikara amin'ny fitrandrahana volamena. Hatreto anefany a dia mbola maherin'ny 5/10 isan-taona izany a ny mercura tazantsika eny amin'ny tontolo iainana rehetra isiny ireny fitrandrahana ireny.
Ary izy io tetsy maintsy ametrahana paikady manokana ary izay no mahazava-dehibe anity tetika azy tia satria resantsika foana mpitrandraka vavety manana bokina andraikitra mavesatra be fahadinitsika fa ny ankamaroan'ny fahapotehana amin'ny resaka fitrandrahana volamena dia tena avy amin'ireo mpitrandraka madinika ireo dia izay no mahatonga ny hoe tsy maintsy ampiakarintsika ihany koa izany a ny fandraisana andraikitra n'ireo mpitrandraka ireo a jerena ihany koa ny arovana andry zareo sy ny fady aman-janany fa indrindra ny mponina manodidina ny fitrandrahana izany hoe marobe ny olona misedra n'ilay vokadratsy nefa tsy mpitrandraka koa dia izany rehetra izany izany a no hoe zahantsika ao anatin'ny tetetika azy tia apetraka fa indrindra indrindra ihany koa mampiseho fa i Madagasikara tsy hoe manao sy ny fifanarahana iraisam-pirenena fotsiny ihany a fa tena mamadika an'izany ho lasa asa ho lasa paikady a ary ny tena zava-dehibe indrindra dia ny fampahalalana ny olona ny mahazava-dozana izany mercure izany a ao amin'ny tontolo ianina sy ny ara-pahasalamana. Dimy taona ny faharetan'ny tetikasa ka faritra efatra no voakasika vadivavy fitovonanjy Diana Betsiboka ary Atsimo Andrefana. Raha tsy evina dia ny 1 oktobra 13 sy 8 arivo Madagasikara no nanao sonia ny fifanarahan'ny iraisam-pirenena Minamata ary nanaiky fa aniena sy anafoana ny fampiasana ny mercure ary Madagasikara no anisan'ny firenena voalohany efa nanolotra ny drafitra nasionaly momba izany. Entina anapina sy anatsarana ny fitantanana ny fako eto andrenivohitra dia nanolotra kamion ahafahana mitatitra ny fako sy fitaovana izay entina miaro ireo mpiasam-pandroaka izany eo an'ny mpiasan'ny SMA na ny samy vateo aloha ny firenena norvegiana tamin'ny alalan'ny UNICEF. Androany moa no nanolorana izany tetsy amin'ny lapan-tanana Antananarivo izay natrehan'ny ministran'ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana. Tsy mi mara Daniel sy Tsiry Rakotoarsy. Mila mafisina ny fanentanana an'ny mponina Antananarivo amin'ny tokony hanajanany fahadiovana sy ny fanadiovana. Isan'ny olana matetika miseho teo aloha ny fivangongonin'ny fako eny amin'ireo dabam-pako fa eo ihany koa ny tsy fanarinany fako ao anatin'izay dabam-pako izay. 5 hatramin'ny 20 isan-jato ireo dabam-pako izay hita eto Antananarivo no hita fa feno fako ny manodidina azy izany hoe eny ivelany na dia tsy feno azy ilay dabam-pako. Ny isan'ny dabam-pako izao efa ampy satria vao nanampy voaingana isika dia ny fitaovana izao efa mety tsara ihany. Ny fitaovana tao taloha efa namboarina narenina ary samy mahatsapaka mantsika izao efa volana vitsivitsy fa efa mety tsara ny fandofana ny fako eto Antananarivo. Ny olana fotsiny angamba ny araka ny tenenin'ny madame ministra teo a ny fomba fihetsikitsika ny hita angambanyizao hoe any amin'ny 5 na 20 ny dabam-pako a dia misy fako aty ivelany. Tsy midika hoe feno ilay dabam-pako fa misy manaparitaka ny fako ao anatiny na tsy ariana anaty daba ilay izy a ary izay tena mampalahelo na ny fadiovan'ny tanàna ny jerevana na ny asan'ireo mpiasan'ny SMA izay mandroaka fako a tokony mba samy mieritreritra hoe tokony hajaina ny fepetra rehetra ary indrindrindra ny voateny to hoe ny fako izay doran'ny olona ao anaty dabam-pako dia mampiena ny inona moa izany ny fahatsaran'le dabam-pako tsy mahatanahely nefa tokony arovantsika ny fitaovantsika ary ny ezaka efa izay nataony rehetra na ny ministera io na ny mpiara-bionin'antoka na ny kommune Antananarivo renivohitra na ny SMA na ny mponina koa tokony toizana mba ho adio foana ny tananatsika. Nandritra ny fanolorana ny camion benne entina hitaterana ireo fako sy ireo fitaovana maro samihafa izay natolotry ny fanjakana norveziana sy ny UNICEF ho an'ny SMA na ny samy vateo alohandroany dia nanentana ny mponina anaja ny fahadiovana ny ministeran-drano ny fidiovana ary ny fanadiovana. Fanentanana ho an'ny mponina Antananarivo, ho an'ny mponina rehetrarehetra manodidina hoe mila ajaintsika ireny fitaovana ireny, ireny dabam-pako ireny. Tsy andorana fako tompoko ny dabam-pako satria manimba n'ilay vy izany. Ariana ao anatin'ny fako ny ao anatin'ny dabam-pako ny fako ary indrindra koa aza manary rano eny amin'ny tatatra isika. Izay dia mafanentanana ajaon'ny fahadiovana. Tsy mora ny asan'ireo olona ireo a ary tsy mora ihany koa ny commune urbaine amin'ny fijerena ary izao any
ny taremarika amin'izao dia efa tsy mihoatra ny atsasany feno ny dabapaka isan'andro satria efa manohy an'ilay ezaka ary mbola anatsara ny ezaka hatrany ny commune urbaine ary ministeran-drano fanadiovana sy fidiovana dia anampy foana ary anohana foana ao anatin'izay raha misy ny azonay atao. Manomboka amin'ny efatrora hariva hatramin'ny valoralina kosa ny fanarinan'ny fako ao anatin'ny reny dabapako eto Antananarivo ireny ary tokony atao ao anatin'ny tsara ny fako. Misy ihany koa ny sazy izay tafiditra ao anatin'ny CMH na ny fitsipika amin'ny fiteny fadiovana sy ny fahasalamana eto Antananarivo ka sazy ara-bola manomboka amin'ny iray alina ka hatramin'ny dimy alina ariary no alohan'ireo izay mandika izany. Mikasika izay fitantanana ny fako izay sanin'ny SMA izay dia nitondra fanazavana mikasika ireo fitaovana sy ny paikady entina hiatrehana ny fitoam-pahavaratra izay tena mampitombo ny habetsaka ny fako ny tompona andraikitra. Izay mihamara Daniela sy Tsira Coutorson hatrany no mitatitra anao an'izay vaovao izay. Raha 500 taona eo isan'andro ny fako angonin'ny SMA manerana an'Antananarivo dia tafiakatra hatrany amin'ny 700 taona eo izany rehefa tonga ny fitoam-pahavaratra sy mahabe ny vokatra voankazo. Amin'izao, kamiao manodidina ny 520 isan'andro no ampiasain'ny SMA ka ny 220 amin'izy ireo no an'izy ireo ary manofa kosa izy ireo ho an'ny 300. Ny fitaovana simba rehetra tamin'izany andro izany dia efa ezahana iny no manarina azy andeha hiasa indray amin'izao zany tsika raha tamin'ny farany taona 200 no kamion nandeha amin'ny samy vatany zany amin'izany ny SMA zao zany 220 no efa nazo manoka zany hoe kamion 10 zany efa namboarina na renina hatramin'ny farany taona ka hatramin'izao. Ny isan'ny kamion ampiasaina tsy maintsy tazomina tsy azo alatsaka be fa manjary tsy afaka rehefa mbola manofontsika zany zao fa tsy mitovy amin'ny isan'ny nofahina tamin'ny farany taona ny isan'ny kamion nofahina amin'izao. Efa ao anatin'ny fanomanana ny paikady hiatrehana ny taom-pahavaratra izy ireo amin'izao fotoana izao fitoam-pahavaratra izay mampitombo ny fako eto Antananarivo. Ao anatiny mihitsy tsika zao manomana amin'izany fiatrehana ny fitoam-pahavaratra zany. Ny tenenako azy moa zany hoe ny paikady nentina tamin'ny nomboka ny tantanana ny SMA ty dia niarina tamin'ny fahavoazana nisy teo aloha dia miomana amin'ny fitoam-pahavaratra dia miatrika antsika zany amin'ny farany rehefa tena tonga ilay izy. Amin'izay resaka afaka izay ihany koa dia mitoetrany ny fijerena manokana mikasika ilay tetika asa momba an'andralanitra sy ny fanodinana fako. Ao anatin'ny fanatsarana ireo fitaovana ampiasaina ihany koa ny SMA sy ny kommune Antananarivo renivohitra mba hananana tanàna madio homendrika izay renivohitry Madagasikara izay. Eo amin'ny alafin'ny fanatanjahantena kosa indray andrato lalao ara-pirahalahiana ny Mahajanga ny mpilalao rugby zokiny eo amin'ny fipirozo ny 15 aogositra ho avy izao efa ao anatin'ny fiomanana tanteraka izy amin'izao fotoana izao. Norbert Rakotomalala. Taoriny Tomasina dia hiazo ny Mahajanga indray ny fikambanany mpilalao rugby zokiny eto Madagasikara mivondrina ao anatin'ny fikambanana fimpirizo hiatrika ny lalao ara-pirahalahiana amin'ireo mpilalao ao amin'ny ligin'ny Boeny. Efa ao anatin'ny fanomanan-tena tanteraka izy ireo amin'izao fotoana izao ho fiatrehan'ny delegasiona ny oentimanana amin'ny fivanianana ny Mahajanga dia misy ny lalao karakaraina izy ireo ny alady izao etsy amin'ny kianjany ANSP filosy etsy amin'ny kianjana kadikely lafy. Efa tafiditra ao anatin'ny fanomanana ny fandehanana mandeha mankany Mahajanga indray zany izao ny fipirizo amin'izao satria izay moa ny objectif dia ny tetezana ny faritany mandritran'ny fotoana arakaraka izay mety azy. Dia amin'izao fotoana izao dia efa misy ny hetsika izay ho karakarain'ny fipirizo hikarakara lalao ara-pahalahiana izay tadiavana vola ho eto manana ny anamorana ny fandehanan'ireo sekolina ireo satria raha mahita ihany moa ireo sekolina ireo dia hikarakara lalao lehibe ao amin'ny ANSP filoha ny alahady 18 ny volana jolay sy ny alahady 20 volana ao dia toy izay ihany koa ny mikiandrany akady kely lafy ny 18 jolay ary ihany koa ny alahady 20 volana ao izany hoe miara-mandeha zany ireo lalao ireo misy lalao aty amin'ny ANSP filoha dia misy lalao ihany koa ny amin'ny mikiandrana akady kely lafy mitanjona amin'izay dia sady ampilalaovana an'ilay
kilo batia ni farsa tia simjano nuku aplalova na nene farazano tentando ni fipirishuwa desad maplalova ndeta nuriwa nbamtad fulayankua wetna mana na fandiana madi makani mazinga tujawar ni fandaran dalau huan ni tia ni ainesa peflu zaid trafetani umtinga ni mana satalan huan ni lalo mana satalan huan division na faru dia ikatukam falu ni RCTM manuspes ni RCM manarzu am sisasan kusa ni FTM andu tapena kasin kenze fana pas eo amin'ny divisionna voalohany lalao manasa-dalana voalohany amin'nyraika ambin'ny folo ora ikatrohan'ny 15 forsa an'Andavamamba ikatroka amin'ny FTVA anosy be amin'ny roa ambin'ny folo sasany ny 15 ga Manaritsoa ikatroka amin'ny Zerahana Andranomanalina ary amin'ny roa ora ny CPI Sotra ifampitana amin'ny Rosa Club ary amarana ny lalao amin'ny telo sasany dia ny Jamaika ikatroka amin'ny Soma Sud. Katkadi misa efapulio kusa nwa tulchini gluba AKFM wani pakafi ni taranza kickboxina ni fasive mropul ni vula nogustra wafzao ete mni kianza mtaf ni mamasin izon nato ni pkarakara deni anisketia ninjai irup katka. Norbert rakut malal. Ufanisketia ni irup katka kickboxina se naturta wotia ikarakara fanana gluba ni AKFM ni sive mropul ogustra raki mropul suarivu. Katkat misa efapulio nwa tultujiriwa mzani pikatuka falpulio vya mkiliba timio mtielpulio etatana narivu yampne vya ntomasa na setirepe nwa nrenzara mniti fanana na iti anulta pikatuka timia vre kiliba etana lamang katkat ropulu natuka na wani klas basic C ari katkat ropulu wani klas A misit kuzan leetika ziu karakara enai omni taranda kickboxing leetika muzanti amni fentinefu omsi mnazma masin ni tanjona amin'izany dia mba ampifindronana an'ilay atleta zany ilay boakely zay tsika ny lalova somary ny lalovany amin'ny anara-pahasalamany tsika teo dia natoritory dia ampifindronana an'ilay boakely zany amin'ilay resaka ana satria lasa very ilay teknika raha vao miela be tsy ny sy ny compétition zay zany nytanjonay amin'ilay izy. Hotolorany mpikarakara medaly sy sertifika zay mivoaka mpandraisy amin'ity fananana ity tanjon'ny mpikarakara ny amerina indray ny lazany kickboxing zay hita ho tena latsaka amin'izao fotoana izao. Ady izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'nyity alina itya mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany tsiary dia mametraka ny velomo mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy. 3X, nanolotra anao teo ny vaovao.